Ohatran'ny mba mahafinaritra anahy zany hoe le détective iny. Inona tsara ny teneninao? Ohatran'ny mba tiatiako zany hoe le détective iny. Efa lehibe zany izy a, matoa izay sy tonton no mitovy aminy. Dia tsy afaka miaraka zany izay? Miando, mba ankizy mitovitovy amin-dry jerena. Lazainy foa hoe misy fofon-trondro am-boky sa? Dia nefa io tsy atakalony an'ny sipany taloha nefa mbola nirahany ihany. Tena tsy azoko mihitsy. Tena hoe ndry zany manana namana mba hitenenandry, mba hizarandry ny tsiambaratelo nefa inona iny ihany namadihana ndry avy eo. Na ino ireo na tsy ino, Bolina, ny adidin'lah dia manatanteraka an'izay hoe manambara an'izay. Mino zareo tsara izay tohiny tohiny. Tena marina lesy izany tenin'lah izany. Aleo hiandry fotoana kely dia hieritreritra kely hoe rahoviana no mety azoko itenenana an'izany aminazy. Izay no nampatezitra anazy milongilongy iny. Inona indray izany resaka izany e? Ny tena tsara ndany ianao miresaka aminy. Fa tena nampanirina niaraka tamiko izany Toky. Efa izany teneniko an-dry izany dia mbola ny nampanirina hiaraka tamiko ve izany Toky? Hay, hitako izany izy nitezitra an'i Bolida foanako. Eny e, ka inona izany no tokony hataontsika? Sa andeha ho any tsika? Fantatrao angaha ny adiresiny? Eh, manana ny adiresiny mihitsy aho. Fa saingy efa le détective any nirahako. Sady indray andro any tsy maintsy mbola fantatrao daholo ny marina rehetrarehetra momba ny momba izany rehetrarehetra izany. Izany. Angamba mbola lava ny lalaovantsika eto e. Dia tsy faito fantatro miandalana daholo izany rehetra izany. Ka hita maman, misy naman'i papa zay hoa mba tiako. Dia inona ny olana amin'izany e? Ka tsy avelan'i papa miaraka aminy aho fa lazainy fa efa manambady hono. Hay ve ze zany e! Ze zany ahoana? Za ve dia zany fotsiny ozy izy maman? Ka papa koa ary anie efa nanambady no niaraka tamiko e! Ka nanontany anah izy hoe tena marina ve hono hoe miaraka tsika sy elah? Ka zay mihitsy nge lesy le olana e! Hoe nisoloky sahady hono ve anay? Tsisy norarahiko intsony hono ve izay momba anazy? Fa ahoana ozy izy maman? Tsy fantatro fa tena tsy mankasitraka ny fiarahantsika mihitsy izy. Tsy haiko. Inona moa ity no tokony hanerana tsy maintsy hiresaka amin'lah? Ary zao tadidio a, fa efa voaefaiko daholo ny trosan'lah tam, trosan'lah tamiko. Ny trosa? Trosa inona lty zany? Zavatra natao lah anah lesy e. Hum. Dette morale no tiana tenenina? Zay, dette morale, zay mihitsy. Efa samy niafaka tsika mitsam zao. From Madagascar. Anaraka anao aza misy anao. Tsy haiko izay mazara jerinao. Fikiriko mafisolasy anao. Lasa adala eto aho angambe. Ka ho tabatabaiko fa tiako izy e. Te ho lalalalaiko fa tena tiako izy e. Ti anao, ti amo, te quiero. Anao rô tiako e. Za ti anao, ti amo, te quiero. Anao rô tiako e. Aminao ihany aho za no love. Love, baby, I'm falling in love. Anosa fa za tsy mba MJ, baby, I'm in love. Make it juicy. Ladies, mahafatifaty kely ty kely. Ty ke- ty ty kely. Mahafatifaty kely ty kely. Please baby follow me. Mahafatifaty kely ty kely. Fatifaty kely ty kely. Fatifaty kely ty bendy. Please baby follow me. Mahafatifaty kely ty kely. Ty ke- ty ty kely. Mahafatifaty kely ty kely. Please baby follow me. Mahafatifaty kely ty kely. Fatifaty kely ty kely. Fatifaty kely ty bendy. Please baby follow me. Inona akia ny zavatra azoko hohanina atao sakafo maraina ao? Inona ity madama fa karakaraiko? Sur le plat izy zany ohatran'ny mba azoazoko e. Merci. Alao ary fa karakaraiko e. Bonjour Liliane. Bonjour mama. Bonjour. Mba mazoto keto. Vaovao farany. Vaovao aloha dia tsisy hatreto e. Rehefa nieritreritra aho aza ry Koto a. Ny amin'inona io? Ny amin'ny resaka niresahanao hamaly e, momba ny anay. Ah, dia inona no eritreretinao? Maninona moa raha jerevantsika sy ianao any mihitsy ilay izy? Ah, tsy tiako mama ny mankany fa tena sao dia sanatria izany tsy izy no lazain'ilay madama hoe ampitovian'ilay madama fotsiny ilay tany am-piasana iny, tsy matoky an'ilay madama tany am-piasana mihitsy aho ka. Diso fijery ahoana izy e? Aka sendra olona mitovy ny hitany dia lazainy fa ianay. Enao ty ry Koto a! Mba asehoy ny maha lehilahy anao. Humm tena za ry mama tena tsy matoky an'izany, tena tsy azoko antoka mihitsy hoe izy izany. Ka zay indrindra ange no andehanantsika sy ianao mijery an'ilay izy e! Ka ataoko inona fotsiny ozy ianao ilay détective e? Inona no anakaramako an'ilay détective raha tsy resaka miasa momba ny resaka momba an'izany aho? Ka efa nanao anie izy fa tsy nahavita e! Dikan'izany tokony ho tohizantsika ny nataony. Hum, tena raha tsy sûr mihitsy ry mama tena tsy haka aretim-po amin'izany aho. Aleo sûr mihitsy hoe izy an, dia izay vao miaraka mandeha mankany. Tena kanosa mihitsy ianao ity ry Koto a! Eny e, tsy manome tsiny anao aho aloha. Maro loatra izay zavatra mitranga izay. Fa zao an, mila mailo tsara mihitsy ianao. Mailo, mailo ny amin'ny inona akia? Ny amin'ny zavatra rehetra rehetra e! Na ny any am-piasana izany, na ny ato an-trano, na dia iny vadinao iny aza. Eiss! Zay indray ny anao sy ny tsy fitiavana an'i Harisoa. Tsy hoe izy no tsy tiako. Fa ny fitiavako anao zanako no itenenako anao. Fa hono ary hoa, mety misy zavatra hoe tsikarikaritr anao na mety misy zavatra mampiahiahy anao, tsy haiko, mety misy an'izany ve mahatonga anao hiteny an'izany ary? Ny fombanay antitra anie ry Koto no manavatravatra e! Zay anie angaha ka tsy fakako fa dia aleo hidinihana indray momba an'izay ary aloha. Merci kia. Salama Toky. Oui, manao madame. Ah, tô taitra be? Ah, za fa tsy mbola nieritreritra hahita olona eto mihitsy za koa tanà. Eny hoa, fa tô tonga maraina be ianao fa ahoana nga be asa? Ah, tsy hoe be asa fa. Fa maninona? Te haka rivotra vao maraina fotsiny aho dia to dia aleo to dia niala tao aloha. Hum, raha mba ohatran'lah daholo mantsy ny mpiasa rehetra lesy. Angaha moa za exceptionnel be? Ary aiza i Bolida? Mety mbola matory ao angamba lery zay. Fa nga alina be izy vao natory? Aa, mety taratara koa fanateram-boky sy sakafo dia zay no mahatonga anazy mbola tsy naka aty. Hay, efa elah efa avy nihinana? Ah, mbola tsy nihinana mihitsy aho ka. Mbola tsy nihinana. Fa i mbola tiana iny koa mahakamo anay mihitsy fa tara lava foana a. Na aty na any aminay izany dia tara foana ny sakafo. Hum, mety be asa be koa izy angamba no tena marina. Ny anareo ary anie mba misy an'i Bim mba manampy an'i mbola tianao fa ohatran'ny anay izany dia tara foana ny sakafo isan'andro isan'andro e. Ny raharaha manginy fotsiny. Hum. Zay aloha fa ndana elah misakafo fa sao dia matinao eo, za koa handeha. Eny avy eo, avy eo mihitsy vao sakafo fa ohatran'ny mbola tsy noana koa. Nefa tonga any avy eo. Eny ary mazotoa ianao. Hum. Izao. Za ihany madama a. Tonga dia voay e. Mivoy io. Salama madama. Ahoana? Misy inona? Saika nitaha fotsiny aho hoe sao dia misy zavatra ilain'i madama. Nga moa za nampiantso an-dry e? Aa, tsy niantso madama fa nahita an-dramose nidina dia niakatra taty hoe sao dia tsy hidina any madama. Lasa nandeha nidina nisakafo izany ramose e? Eny tompoko. Hay! Dia izy sy iza no eo? Sa izy irery? Izy sy madama be no eo ka! Sady ohatran'ny hoe hisy dia iarahan-dry zareo angamba? Andeha hiaraka i madama be sy ramose? Dia andeha ho aiza hono? Le zareo aloha tsy dia niteny ny toerana loatra e! Ndry koa akia rehefa mihaino resaka dia mba henoy tsara, ataovy lavalava ny sofina. Ka sarotra be nge zany ry madama e! Za sady mikarakara ny petit déjeuner an'zareo dia tsy afaka manantona tsara aho mihaino resak'i zareo. Ndry ty koa aloha tena mahita atao mihitsy e! Miaiky an-dry ty mihitsy aho. Efa vanana amin'le fihenoana resaka sy fitsikilovana mihitsy ndry ty. Raha mba fantatrao mantsy ny antony niasako ato a! Zany ve hoy madama? Zany mihitsy ko. Miaiky ny zavatra vitan-dry ty mihitsy aho. Tena tsy tokony nanao hiasa an-trano ndry. Ny asa tokony nataon-dry aho manao an'ireny mpitsikilo ireny. Hain-dry tsara mihitsy. Amin'ity tsy fahaizako taratasy ve ry madama. Raha mba nanana an'izany baoritra izany aho manko a, mety mba hafahafa ihany. Inona koa ity baoritra? Diplaoma e! Nga moa izany ry kiala ilana diplaoma? Hitan-dry ny zavatra rehetra rehetra an! Re, rehefa hoe hain-dry sy voafehin-dry tsara fotsiny ny zavatra tian-dry atao dia izay no tena zava-dehibe fa tsy mila diplaoma izany. Sady izao, ny sampam-pitsikilovana koa anie azo atao e! Tsy voatery asa aman'olona foana ndry. Ah! Lalana mbola tsy neritreretiko mihitsy aloha izany e! Eny e, ndry ihany aloha io e! Fa hono hoa akia, tena tsy hain-dry mihitsy ve ny toerana alehan'zareo? Sa mody tsy mahafantatra indray koa ndry? Efa hoe tena tsy haiko ah! Raha fantatro ah dia noteneniko anao ihany. Tena misy fifanafenan-javatra mihitsy ato amin'ity trano ity. Efa manomboka tsy mazava mihitsy izany resaka izany. Ary toa lasa saina be madama izany? Aa, tsy lasa saina fa ohatry ny ohatry ny misy resaka tadidiko izay. Eny akia! Misaotra an-dry aloha nampita an'izay vaovao izay e. Lozako aloha madama raha tsisy zavatra ilain'i madama e. Afaka mandeha ndry, za koa anie efa hidina any ihany e. Ie. Bonjour, mora matory nga elah? Ah. Avy fa mora matory nge elah e. Efa taitra reko. Fa tsisy resadresahana aho miandry an-dry manatitra sakafo dia aleoko aloha matoritory eto fotsiny. Sady nareo zao mbola mafimafy ny asanareo e. Fa nga koa fa nga moa kimboky sy misy misy asa mora zany ato am-piasana? Zay nge mahafinaritra anah le hitan-dry le rehefa entin'ny boss entin'ny sefo mandeha mivoaka miaraka aminy any ireny. Fa nga mbola handeha indray nareo androany? Tsy haiko. Tsy mbola fantatro. Izy aloha tsy mbola niteny e. Tamana mandeha. Aiza moa akia dia hoe tamana fa. Mahafinaritra anahy fotsiny le tsy dia tratran'ny masoandro be loatra rehefa miaraka aminy, amin'le izaho ao anaty tomobile foana. Dia aleo elah ve mandeha miaraka aminy any toy izay mijanona eto dia mahita anahy foana. Ise! Mba resaka fotsiny akia izany e! Ha, io ny sakafonareo ka! Ary aiza Toky? Tsy haiko. Tamin'izaho vao nifoha teo mihitsy nefa tsy tazako teto ambonin'ny fandrianany teto intsony izy. Fa angaha izy mbola hafahafa foana ny fiarahantsika e? Zavatra, zavatra tena tsy zakan'i Toky akia. Zavatra tena nahasaro-piaro loatra anazy mihitsy no niarahako tamin-dry. Dia miady izany nareo? Eny e. Miady aloha tsy dia tena hoe miady e. Fa, fa. Fa mangatsiaka izany e? Raha izao fizotran'izao tantara izao dia azo lazaina hoe izay. Misy ady mangatsiaka. Fa elah nga mamaly anazy foana e? Box a! Inona moa akia ny zavatra ho teneniko an'i Toky eo, inona ny hamaliako anazy? Fantatro ange hoe za no diso e! Dia za tsy miady amin'izany mihitsy fa izy ihany io. Ka rehefa tsy miteny moa elah dia inona no teneniny eo e? Ka zay mihitsy. Zay no tsy hamaliako azy fa aleoko izy hanala ny fony mihitsy. Dia be fandeferana be zany elah. Tsy dia tena azoko raisina hoe fandefirana ilay izy fa fantatro fotsiny avy aty amiko ny havian'ny fanafintohana dia aleoko mangina. Zany mihitsy. Sady izay izay sy tokony tsy tokony hiady mihitsy e. Ka tsy izay hoa. Tadidio hoe elah nanavotra anazy tany amin'ny bar dia izy nampiditra an'lah niasa tato, tsisy tokony hiadivanareo izany mihitsy e. Ka izay mihitsy. Dia ahoana? Inona ny sakafo marainandreo? Dite dia mofo gasy. Salama tompoko, ianao moa no talehan'ilay orinasa Vitasoa miandraikitra an'ilay travaux? Oui, za indrindra ka, ahoana kaiza tompoko azafady? Ie, miala tsiny indrindra tompoko raha maneningela anao. Tsy misy tsiny ka. Eny tompoko, inona no azoko ataonao izay? Nalaiko tany amin'i Monsieur James, DG an'le société hividiananao pièces maro mantsy ny numéro anao. Mety gaga ianao fa tsisy ifandraisany amin'ny eritreritrao ny iantsoako anao a. Tsy mampaninona mihitsy izany ka, fa matoa anao miantso anah dia misy zavatra azoko anampiana anao izany. Détective Monsieur James zahako. Efa nisy fotoana nandalo tany aminareo tany ihany. Kay efa taty ianao? D'inona izany no azoko anampiana anao ramose? Misy olona tedavina izay manko ka raha mba mety aminao dia mba mangataka fihaonana aminao za raha mba mety azafady indrindra. Aty aminay izany eo aloha sa information fotsiny no tadiavinareo azafady? Za vao mitady information zay dia nieritreritra hoe any aminareo no information ahazoanay an'izay vaovao zay. Tsy maninona izany ka. Tongava ary mifampiresaka raha izay no tsara zavatra e. Dia oviana izany tompoko no afaka mandalo a? Ato an-tanàna foana ka, fa mbola tsy manana programme hivoaka. Tongava amin'izay fotoana mahafaka anao. Tianay resolu tsy ho ela mantsy ity afera ity ka raha mety dia androany ihany aho dia efa afaka mankany aminareo. Tsy misy problème ka, tongava raha fa miala anao zahay e. Tena manahirana mihitsy ity mbola tiany ity a! Fa inona indray no nataony? Tsy mahay mipetraka mihitsy. Tantarao hoe fa inona indray no ditra nataony izany? Fantatrao angamba fa tsy mifampiteny izao i Toky sy Bolida. Hitako aloha izay fa efa nifampiresaka tamin'i Bolida ihany aho. Dia tsy mba nanontanianao anazy ve ny antony? Nanontany azy mihitsy aho fa ohatran'ny resaka samy bandy hono ny an-dry zareo. Dia vitan'ny hoe resaka samy bandy fotsiny ve? Tsy mba nalaminao akory e! Inona moa ty no idirako amin'izay disadisan-dry zareo any? Ka ianao anie lehiben-dry zareo e! Tokony mba hisy filaminana ihany ny mpiasa. Ka rehefa milamina ny asa dia tsy hitako ve izany hanahirana anah amin'izany e? Dia hitanao normal ve hoe tokony nampiditra an'i Bolida lasa tato dia nefa avy eo izao lahy tsy mifampiteny? Ka izay lazaiko no lazaiko, rehefa mandeha ny asa dia tsy hitako izay hanahirana anah amin'izany. Ka ilay izy anie raha ny fahitako anazy dia avy amin'ity mbola tiany ity mihitsy no tsy mampifanaraka an'izy roalahy e! Avy amin'i Mbolatiana ahoana e? Ka angaha tsy fantatrao fa miaraka anie i Bolida sy Mbolatiana e? Dia raha miaraka moa ry zareo dia inona ny hampiady anazy amin'izany? Ka nandritra izay fotoana niasan'ny Tompo tato izay dia tsy mba nahatsikaritra zavatra ianao e? Fa zavatra inona indray e? Nareo vehivavy toa no tena mahita atao mihitsy an! Ohatran'ny efa ela ihany no nahitako an'i Toky tara tamin'i Mbolatiana e! Raha tara Mbolatiana moa izy dia maninona moa? Izany koa ve dia tsy azonao e? Tezitra amin'i Bolidy, Toky, fa lasa amin'i Mbolatiana. Ka izy no te hiahaka eo ko! Zao lasa lozan'omby miahaka. Andray kosa. Fa inona ny handray amin'izany e? Miteny lahy izy dia miteny ialahy, rehefa tsy miteny lahy dia misy olona miteny, dia eo lahy ny raisina. Tsy hitako mihitsy ange izany soa mbola tiana amin'izany e! Ty vao le zaza ka. Aza dia manome tsiny betement be ohatran'izany akia. Toky ange mbola tsy niteny tamin'i Mbolatiana hoe tia an'i Mbolatiana izy e! Dia aiza moa ny ahafantaran'i Mbolatiana an'izany? Sady ireo ange mifampitondra ohatran'ny mpianadahy foana hatramin'izay e! Dia madio fijery ery ity ianao. Ka zay no teneniko anao, rehefa milamina ny asa dia zay ihany ny amiko. Andeha aiza? Andeha hanatitra sakafo a. Angaha tsy any amin'ny dortoir fanaterana sakafon'izy ireo lahy moa? Efa avy tany akia za fa bolida irery no tao a. Oadray fa lasa aiza izany toky tsy hitan-dry any an-toilette? Aa tsy any akia izy a. Oay nefa akia tena tsy mpandao an'izany toky iny a. Dia lasa aiza fotsiny izany izy? Zay mihitsy izao mampiasa ny saiko io. Dia ndry izany amin'izao zavatra mitranga izao dia tsy mba matahotra mihitsiny e. Tendreny ndry tsara inona no tian-dry lazaina? Ka any amin-dry daholo izao izao ady mangatsiaka rehetra rehetra izao ko. Izy roalahy ve miady dia inona akia no idirako amin'izany? Ianareo koa ohatran'ny hoe za foana no diso. Ka zao zao izy efa hatramin'ny alina tsy hita hoe nankaiza izy na niala maraina na niala hariva tao ange e. Ka tsy hitako mihitsy ny ankizy izay antony nanaovany an'izany e. Tezitra amin'ny bolida ankizy a! Dia mety tsy te hihaona amin'ny bolida izy angamba dia aleony mandeha. Hum! Dia ho reraky ny elaelany eo izany izy ko izay tsy nieritreritra ny hisaraka izany mihitsy. Ka kosa moa dia mandritra ny fiarahanareo dia hoe tezitra foana izy fa mety mbola maratra kely fotsiny ny fony. Dia rehefa sitrana ve izy dia mety mbola hilamina ihany? Izay mihitsy no eritreretiko fa mety mbola manala ny fony izy fa mety mbola hilamina ihany angamba nareo. Hum! Atahorako hanaonao foana akia ny ndry iny ka. Sain mihitsy izao no tena danse. Fa dia fitiavan-dry akia mampanaonao foana e. Hangatsiaka hatrany akia ity sakafo ity raha hiresaka eto fotsiny tsika sy ndry a. Andao ary hiaraka any tsika roa e. Sady tsy misakafo akory nefa jereo fa miasa be ihany. Angamba amin'ny tena ka. Aha, aza miteniteny foana koa fa. Ary ino ity ataon'lah e? Fa ny masonao ve tsy mahita e? Izao ny atao hoe miasa. Eny e, miasa ange elah e. Fa inona izao no ataon'lah aty fa tsy miandry sakafo loha? Ohatran'ny sakafonareo ela be. Zay ilay miviry box. Aza mila vanona ry Toky a! Aiza ary izay sakafo tara eo? Mitovy amin'ilay ery isan'andro ihany io. Olona nirony ohatran'ireny sakafo tsy foiny omeny ireny. Hum! Ary efa mianatry ny toetran'i Bolida mihitsy nge nareo izany e! Semaine vaky. Ka sao dia mba zany kosa ny itiavan-dry an'azoko. Aza masosotra eo kia a! Ka tsy efa ny fitaim-bavanareo sy Bolida no nampiaraka anareo? Iny ery iny sarotra sarotra atambatra base. Ho any re le hanina ry Toky a! Za tsy hihinana e. Fa naninona anao le hanina e? Nga ny hanina niady taminao? Box koa zany aza atao an'izany k'isy zay zay rehefa mikorotana fa mba tambatambaza. Za nga no nampikorontana an'io? Ka hita fa ndrino nataonareo sy bolida ihany nge zao e. Aza mifanendrikendrika akia. Hum. Ao lesy misakafana lesy Toky a! Raha idiran'ny rivotra eo nge elah dia hum! Reo faly eo ndray raha marary eo e! Ah kosa akia, tsy nieritreritra ny ratsy anazy zany mihitsy zay. Izy kosa ve kia ampijalianareo fotsiny. Fankatia akia zay ah, fa tsy mampijaly an'i Toky zany zay. Hum mangina re fa tsisy hinanako an'ity rivotra ity ka. Olha só pequena. Saksan. Ary mba mitsikitsiky koa fa milongolongo be ohatran'ireny ireny. Rosa. Salama chef. Bonjour Lesy Bolida. Nampiantso anao anie ianao. Eh, tena nampiantso anao mihitsy aho. Misy olana nga chef? Ah, petraka aloha e. Misaotra tompoko. Tonga angamba lesy ny fotoana ry Bolida. Fotoana inona moa izay? Tsy izany mantsy fa isaky ny manontany lasan'lah aty aho dia milaza foana lah hoe mbola ho avy ny fotoana hitadiavan'lah an'izany ka tonga izy izao. Tena tsy azoko ilay izy. Nisy détective niandry izay lesy ary i Bolida. Misy olona tedaviny hono. Izy aloha tsy nanonona ny anaran'ilay olona tedaviny. Fa mahagaga anah fotsiny dia efa ela ihany nananako an'ireo ekipako ireo, mbola tsisy nitady an'izany tamin'ireo, dia elah zao no vao haingana, dia izany no mahatonga an'izany enquêteur izany ho avy eto an, ka efa nametraka fitokisana tamin'lah dia tiako mba hatoky anah koa lah momba an'izany. Humm, tena marina izany chef a! Fa mametraka ny fisaorana aminao aho, mametraka ny fisaorana anao noho ireo fitokisana napetrakao tamiko satria na ny fandraisana anao tato amin'ny orinasanao fotsiny aza dia tena zava-dehibe tamiko loatra iny satria olona tsy nanan-kialofana ange no nita ny tokotany amin'ny bar e! Dia nefa noentiny taty aminao ary noraisinao tamim-pitiavana, nanokatra ny varavaran'ny orinasanao aminao ianao ary afaka nisitraka an'izany aho. Tsy vitan'izany koa nefa fa mbola nametrahanao andraikitra goavana ihany ny tenako. Izay ankinan'ny orinasanao tokoa ilay izy. Dia tsy inona moa izany fa ny comptabilité. Ka fisaorana eram-po eran-tsaina no ataoko anao chef a. Tena misaotra anao aho, misaotra. Ohatran'ny mba mahaliana anah koa lesy ry Bolida no mahatonga an'lah tsy nanan-kialofana izany, nefa elah ohatran'ny olona mahay ihany. Ny tena marina chef a, azo lazaina hoe zanak'olona manan-katao ihany ny tenako. Kanefa ny reniko moa efa maty ary nipetraka tamin'ny raiko sy ny renikeliko aho. Marihiko eto fa tsy nanana, tsy dia nifankahazo loatra tamiko ny renikeliko. Fa lozanareo manao inona fotsiny ato e! Mbola mikarakara goûter an'i monsieur kely kosa ry madama a! Zay io. Chut! Fa nga izy tsy mahay mikarakara izay tiany hohanina hono? Ka izy mba niangavy anah dia dia mba nokarakaraiko. Fa inona fotsiny moa izany no hataon'io raha hikarakara ny sakafo hiditra any am-bavany avy aza tsy ho hay? Tena tsisy fiadanana mihitsy ato amin'ity trano ity. Inona tsara hoe renay iny? Tena tsy mahay manaja olon-dehibe mihitsy a! Na Delphine ary mbola mendrika hajaina lavitra noho ianao io mihitsy. Tena hoe raha izay fanalam-baraka nataonao anah izay a! Dia haninona? Eh, mba haninona moa e? Kamboty tsy manan-dreny ka anaovan'olona an'izay tiany atao. Zaza ratsy taiza. Hein? D'iza ilay nitaiza? Tsy ianao? Donc tsy mahay mitaiza ange ianao izany e? Na koa hoe diso mahay mitaiza loatra dia izao, izao ny vokany. Soa, azafady. Inona ihany e? Hono hoa, sao dia mba afaka averina eo amin'ny place-ny ity? Azafady. Ary tena tia mivoaka. Chut. Nenenako mihitsy ny naka ny toeran-dry. Pozina miaraka tamin'ireny tany mihitsy no tena mety amin'io. Emmerdeur. intsony moa izany ny amin'io akanjo io izao fa dia efa foty io. Ataoko mahita indray ny rariva, patalohako indray daholo no ataoko. Ny azoko lazaina mihitsy hoe somary nanana fankahalana anah nefa niteraka vavikely moa izy sy ny raiko dia taty aoriana somary maro ireo olana nifanesisesy ary tonga hatramin'ny hoe raisiko ho fanendrikendrena ilay izy satria azoko lazaina hoe tsy nataoko hoe nanolana ny anabaviko hono aho. Na papa na maman samy tsisy eo daholo fa miteny ndry moramora fa marary be lohako tena hoe inona mihitsy no mahazo an-dry e! Vonjeo e! Oh! S'il te plait arrête ny andro ah! Fa maninona ianao? Ny andro? Fa misy inona ary? Ary inona ny ataoko ato amin'ny chambre an'i Mianda? Tezitra mafy tamin'izay moa ny raiko dia tonga hatramin'izay ny eritreritra ny hoe ny hanagadra anà. Teo nefa dia tsy hitako, tsy hitako intsony izay atao. Lany hevitra tanteraka aho ary izay no nahatonga anà tsy maintsy niala tao an-tranonay. Nandritra an'izay fotoana izay an, nobebeako foana ny nanampy anà. Niantso anà teo Ikala Bams. Dia miaraka anao nisy papa. Miaraka amin'ny mandat d'arrêt polisy. Dia. Ohatry. Fa ahoana? F'inona no tsy azon'i Delphine amin'izany koa miaraka amin'ny mandat d'arrêt polisy dia raha tsy miala ato an-trano hono za dia migadra e. Tsy vao mainka ve manaratsy anao indray raha mitsoaka ianao e? Ka inona ary ny ataoko e? I Andry ato izany za dia gadragadra foana amin'ny zavatra tsisy antony, zavatra tsy nataoko akoriny. Ka tsy avoakan'i Monsieur James ve ianao e? Tsy vao androany ange ianao no nisy mandat d'arrêt nianaranao e? Eny e, fa papa ange no nametraka ny fitoriana tamin'ity indray mitoraka ity e. An? Papa? Monsieur James ve? Dia mba tsoa bebe dia aleo za mandeha e. Aa, ok aloha. Tonga dia vonoy finday anao amin'izay ianao tsisy mahita. Efa fantatro ange zany e! Ny puce-ko azo hosombadiko mihitsy. Zany ve no hitazomana anah ohatry ny ho tratra eto anie ny farany. Aa, tonga dia simbaio an! Ity misy puce ity, dia iny ampiasaina. Tany am bebe Catherine tamin'ilay nisy olana tamin'iny, dia iny aloha ampiasaina. Ok, Dia merci izay Delphine. dia aza mandeha any amin'ilay falehanao ireny an, dia tonga dia mandehana any ivelan'ny ville. Ok, zay fa lasa. Dia tandremo amin'izay lalana alehanao ry zanako. Delphine, ianareo koa ohatry ny olona tsy hiverina ireny intsony izay. Hum, izay dia manambara aloha fa sao dia tonga eo ihany ny polisy. Salama tompoko, faly mandray anareo. Hajanao, Police nationale. Iza moa ianao raha tsy madiso? Izaho no James Razanakoto, dadan'i Anay. Za ilay nametraka ny fitoriana tany amin'ny polisy. Ity misy mandat d'arrêt. Araka ny tenin'olona nandray anay tao tao ivelany tao hoe tsy ao hono ianay. Tena za koa aza angamba gaga. Tena. Gaga ahoana ianao? Sao dia nalefanareo izy nitsoaka otrany? Izaho ange nametraka an'ilay fitoriana dia izaho indray ve no tokony handefa anazy hitsoaka? Fa tena gaga mihitsy izay. Nitsoaka mihitsy ve? Izaho no teneniko anao hoe nitsoaka satria mahatonga anah niteny hoe nitsoaka an. Nijery an'ny chambre any tao izay an, tena mikorontana ambony ambany, tena hita mihitsy hoe lasa nitsoaka e, ny olona lasa nitsoaka. Ça va toi? Ça peut aller? Tokony tsy nitsoaka ihany angaha e. Za ve zany dia androra fon'ny polisy eto fotsiny ma minette? Mandrosoa aloha mipetrapetraha. Mila mianatra amin'ny fandaniana ianao, amin'ny manao ny dépense anao. Fa ahoana ma minette? Ka ny carte-nao no tapahan-dry zareo e. Eh oui, depuis an'le za niala tany an-trano iny tsy nampiasa ny carte intsony aho satria après an'le fraude budgétaire le nataoko indray mandeha iny dia fantako hoe araka papa ze mouvement an'le vola ao anatin'ny compte-ko ao dia ni-eviter-ko mihitsy le izy. Donc tsy mampiasa an'le carte intsony ianao izany izao? Ie. Zay no nantsoiko anao taty ma Minette e! Satria mila vola. Fa inona aloha ny ilan'lah vola e? Za kosa aloha zany dia hijanona ato amin'ny hotel ato foana foana aho fa tsy mba hivoaboaka mihitsy. Za mba mila manao activité hafa kosa. Amin'izao fotoana izao aloha ry anay s'il te plait. Tena mba miangavy anao mihitsy ahako. Ahenao ny rendrarendra rehetra rehetra izay tsy ilaina. Dia mifitsaha ianao ato anatin'ity chambre ity. Ary na ny fandanianao koa ato amin'ity chambre ity ara dia oka tena izay zavatra ilaina ihany no alainao. Izy no nanome vatsy ho anà sy ny rehetra rehetra tany amin'ny hotel nefa taty aoriana noho ny antony tsy dia fantako loatra dia tsy hitako intsony izy, tsy nandalo intsony izy. Ary nanomboka teo aho dia voatery tsy maintsy niady irery amin'izay. Teo aho no voatery tsy maintsy nitady izay vahaolana rehetra rehetra hiatrehako amin'ny fiainako. Ary nandalo tao anatin'ny saiko ny tsy maintsy hoe hamarotra ny fiarako. Zalahy zoky, comment va le? Ny aminao zao no tokony hisy ndeha an. Misy sera angaha any? Misy dabo. Aserako io fiara io an. Mpampitana aty amiko daholo. Fa ny blème kely fotsiny ny acte de vente ilay izy tsy aty aminà aty. Dia kopy isany e. Tsy maintsy atao seram-bary tany ilay izy. Fa tsy nareo ve le vaika e? Zanaka a! Anarana tsara mihitsy io. Paps anio nge ty amiko daholo e. Inona ny blème nefa? Tsisy blème io. Fiara ça va be bon état be mihitsy io. Dia lafo moa izy iny. Nefa taty aoriana no nihetraketrako ny fiainana, tsy tratra tsy nampoizina loatra. Dia very, very ilay vola vidin'ilay fiara. Dia tena tsy, une fois marina za aloha anaty problème dia tena itsoahana marina an. Zay zany, zay ilay fiainana. Tsisy azo anterana marina lesy ny olona. Tsisy. Tsisy. Ndry sao dia sao dia hanampy boisson? Je t'en prie. Za maneh vao nahita an'ilay tany an. Ka tu vois, nisy vonto nataoko zay akia teo dia iny no hitako ohatran'ny hoe toerana akaiky indrindra anahy teo nanaovana ny paiement. Efa efa vente-na inona ilay izy? Tandremo, vente-na fiara akia ilay izy e. Ny asako moa concessionnaire dia mivarotra tomobile aho. Iny izao no troisième vente-ko angambany tamin'ity semaine ity. Ah bon, tena tsara kosa izany. Ka nanomboka teo aho no tena tsy nanana tsy nanana n'inon'inona, tena boribory aho, ariary be fotsiny aho. Izany e. Ary ilay fanolanana ve no tena izy? Tsia tompoko. Amin'ny fomba ahoana moa chef ny hanolanako ny anabaviko a? Fa ny tena moa tao anatin'ny ditraditra tanteraka mihitsy tamin'ireny ary tenin'olon-droa no contre tamin'ny teniko irery. Tsy nanan-drariny mihitsy aho nandritra an'izay fotoana nisehoan'ilay tranga. Dia tsy mba nampanao ankety koa ve ny papanareo fa dia ny hanagadra anay no tanjona? Ny papako zao tena mba tsy ilazako hoe manopy loatra dia to teny loatra amin'ny renikeliko izy an! Tena izay zavatra angatahin'ny renikeliko an, zavatra teneniny dia arahany amin'ny antsakany sy andavany avokoa. Ekeko hoe manam-pitiavana anay izy nefa afaka mahatsapa koa nefa hoe hivadiny io ary tsy maintsy mino ny tenim-badiny izy. Ka tsy afa-nanoatra loatra aho. Kay ve izany no tantaran'i Latery Bolida? Izany hoe chef fa lava be ilay izy raha mbola hoe ho tantaraiko amin'ny antsipiriany an. Fa raha ohatra hoe mahakasika ilay fitadiavana anah dia izay angamba ny azoko holazaina. Afaka hoe hampahazava anao kokoa ny anton'ny fandehan-javatra rehetra rehetra. Fa tena mba mino izany ny tadiavin'ilay détective raha izany an? Tena mino an'izany koa chef. Zao lesy ry Bolida, ho avy eo le détective fa efa niantso anay izy nangataka rendez-vous. Fa ialahy ve aloha efa te hody sa ahoana e? Tena mafy ny fiainana niainako taloha, mafy ny zavatra niatrehako chef a, ny tsindry hazo lena rehetra nahazo anah. Nefa dia ekeko tao an-trano indray koa mipetraka fa nahatsiaro tena nijaly aho. Fa raha ny sitrapoko an, sy ny fangatahako dia aleoko mijanona ato amin'ny orinasanao ihany, aleoko miasa. Ekeko hoe mafy ny asako an. Fa tena aleoko lavitra ary ny mijanona amin'izao, amin'izao fiainako izao. Zao anie ry Bolida, tena tsara dia ireo aloha izany nga tsy mipotrapotra eto mihitsy mandoro mandritra ny fandalovan'izany détective izany. Fa zay aloha no azoko atao fa tsy haiko aloha izay tantara hatreto. Tena misaotra betsaka chef a! Tena mankasitraka anao, misaotra betsaka anao aho. Tsy voavaliko izao soa rehetra nataonao anahy izao fa fisaorana angamba ny averiko ny be da be. Ok lesy izany ry Bolida. From Madagascar. Anaraka anao aza misy anao Tsy haiko izay mazara jerenao Fikiriko mafisolasy anao Lasa adaleko ao angambe Ka ho tabatabaiko fa tiako izy Dia ho lalalalaiko fa tena tiako izy Ti anao, ti amo, te quiero Anao rô tiako e Za ti anao, ti amo, te quiero Anao rô tiako e Aminao ihany za no love Love baby, I'm falling in love Anosa fa za tsy mba MJ baby, I'm in love Make it juicy Ladies, mahafatifaty kely ty kely Ty kely, ty ty kely Mahafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mahafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty baby Please baby follow me Fa inona no mahatonga andry ty kely Miova hatramin'ny famindrako sy ny fiteny Tsy haiko e, tsy haiko Zany angamba le hoe tia Za sa ro mpiaro aminao Tavelako misy mikitika ianao Za aminao, ianao ny anahy You are my only love Za tia anao, ti amo, te quiero Anao ro tiako e Za tia anao, ti amo, te quiero Anao ro tiako.